Ny hira ianarantsika zao dia hiran'i Poopy, ny lohateniny Fitia Voarara. Ilay duo niaraka tamin'i Mahery avy amin'ny tarika Johary. Ny hiran'zareo hiran'zareo tamin'ny mbola kely. Ok. Tonalité F majeur, F, G, A, B bémol, C, D, E, F. Zay le de rehefa avy eo moa miova ny tonalité an'ilay hira fa zay ny anombohany azy. Ok, ny accord voaloha D mineur. Marihiko fa raha vao mba tsy halava be an'ilay vidéo, rehefa teneniko ny note amin'ny accord ka raha miverina any aoriana any le accord iny de tsy averiko intsony ny anaran'ilay note mba tsy halava loatra an'ilay vidéo. Ok, D mineur, F azafady, D, F, A, D. Ok, de rehefa avy eo misy mélodie kely E, F, de miverina E, fa rehefa miverina E ny tanana gauche makato amin'ny C zany hoe, ok, de ity zao C majeur, zany hoe tsisy an'ilay G fotsiny izy. Ok, C majeur, C sy E. De rehefa avy eo ty tanana droite ty avy ato amin'ny E makato amin'ny C. Ok, zay. De ny accord manaraka B bémol majeur, B, F, B bémol zay, B bémol, F, B bémol, D. Zay. Rehefa eo mitohy indray miverina D mineur fa miova ny inversion an'le accord. Teo zao izy taty fa zao izy aty. Ok, D, F, A. De ny mélodie G sy A. Ok, de rehefa eo akany amin'ny C majeur indray, de ty A ty avadika G, de ny tanana droite makato amin'ny C. Ok, zany hoe zay. De makato amin'ny E ny tanana droite, de rehefa eo misy accord vaovao G miaraka amina basse-na B bémol. Ok, B sady G miaraka amina basse-na B, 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 D, G. Ohatran'izao zany G fa miaraka amina basse-na B. Zay. Iny phrase faharoa iny zay. De manomboka amin'izay ny tonony. De ny tonony manomboka amin'ny B bémol majeur. Ok, so tsy fantatrao ny tolona eo zao tsika zao efa hitantsika ny fitendry an'ity B bémol majeur ty fa le F fotsiny somary ampiakarina kely. Ok, so tsy fantatrao ny tolonao anatiko ao. F majeur, F, A, C, F. Ok, de rehefa eo makany amin'ny G mineur, toreko injao. Ok, G, D, G, B bémol, D. Afaka asiana F de lasa G mineur 7 raha zay ny tianao tendrena, toreko injao. Ok, raha tianao koa afaka atao G anankiroa ny basse, toreko injao mi mitritra ny fanahiko. Ty B bémol miaraka amina basse-na C ny accord manaraka. Ok, C, F, B bémol, D. Ohatran'izao zao le B bémol hitantsika taloha fa atao basse-na C. Zay, mitritra ny fanahiko. Ok, verina F majeur, afaka atao ohatran'izao le F, F, na afaka atao aty zay tianao, na afaka atao basse anankiroa koa zay tianao, zay ny sofinao tendrena. Ok, de miverina indray le B bémol majeur, sofaratsy zany angamba, de makany amin'ny F, mety ho gagy ianao. De eto G mineur 7 moa ny accord nasehoko ato fa zay tianao, na atao G mineur tsotra mety daholo. F'izao ilay namanao, G mineur 7, G, B bémol, D, F. Ty F ty mahatonga anazy mineur 7. De rehefa eo esorina le G, de makany amin'ny B bémol ny basse, de lasa B bémol majeur ny accord. Ok, ny ty magnina nanao, de makato amin'ny C majeur, C, G, C, E. Ok, zay, izao ilay namanao. Mitia mangina anao. Dia mankany amin'ny pre-refrain na ny phrase alohan'ny refrain, fiverenana. B bémol ihany. Raha tsy fia d'efa ny. Rehefa tapitra ny B bémol dia mankato amin'ny C majeur. Ok. Dia eo amin'ilay safidin'ny fo, eo amin'ny safidy, F miaraka amina basse-na A. Ity izao ilay F majeur efa hitantsika, F A C dia atao basse-na A. Ok. Raha tianao ampiakarina ilay feon'ilay hira dia afaka atao mankaty. Ok. Izany hoe. Raha tsy fiantefany safidiny, hitanao, ny fo. Ok. Verina B bémol majeur rehefa tapitra ny F miaraka amina basse-na A. Ok. Dia tazomina indray iny B bémol iny. Ok. Fa ny tanana gauche mankany amin'ny G dia lasa G mineur 7. Ka ny saina no hamafisy. C majeur. Ok. G mineur 7. Ok. Efa hitantsika ity accord ity. Dia rehefa eo C majeur. Ny hamafisiko. F majeur. Dia eto misy mélodie kely. Dia ohatran'izao ny atao. Ok. Iny an. Azafady. F, F, dia mankato amin'ny B bémol, dia mankato amin'ny F. Ok. Dia rehefa eo mitendry B bémol majeur, majeur. Dia tsy mijanona ela amin'iny fa tonga dia mankato amin'ny C. Ok. Dia eo ilay fiverenana izao. Rehefa mitendry an'ilay C majeur ianao dia mihira hoe ny saiko. Dia andraso alefako moramora miaraka amin'ny tononkira. Tapitra ilay C majeur hoe. No hamafisiko. Ok. Izany hoe ko. Ny saiko mahalala fa. Hitanao? Izany hoe ny saiko mahalala. F majeur. Ok. Tsy natao ahy ianao. G mineur, efa hitantsika ity. G, B bémol, D. Dia mankany amin'ny C majeur. Kanefa tsy masaka ny tia. Ok. Dia F majeur. Fo adalako. Rehefa tapitra le F iny mankato amin'ny B bémol le hoe ko. Dia tsy mijanona ela eo fa tonga dia mankany amin'ny C majeur satria mihira ilay mitempo. Mitempo mangina. F majeur. Ok. Misento ho anao. G mineur 7 dia afaka asiana F dia lasa G mineur 7. Misento ho anao. Dia esorina le G, dia tazomina le B bémol iny. Ok, B bémol, D, F. Dia maka atao amin'ny B bémol ianao dia lasa B bémol majeur. Fitia voarara. Ok, B bémol majeur. Vao C majeur. Miatomboka. F majeur. Ok, zay. Dia rehefa tapitra izay an, dia mankany amin'ny tonony faharoa. Dia ny tonony faharoa miova ny tonalité an'ilay hira. Mahery amin'izay manomboka mihira, lasa tonalité A bémol ilay izy. A bémol, B bémol, C, D, E bémol, F, G, A bémol. Ok. Dia rehefa mihira mahery a, D bémol ny accord voaloha. Sauf nisy ihany fomba nihaonana aminao. Eo zao tsika zao. D bémol majeur, D bémol, F, A bémol, D bémol. Ok. Na afaka. Dia rehefa tapitra izay dia maka ato amin'ny A bémol majeur. Ok? Ny, izany hoe. Soa fa nisy ihany fomba nihaonana aminao. A bémol majeur, A bémol, A bémol, C, E bémol. Ok? Accord manaraka. B bémol mineur na afaka atao aty izay tianao. Eto. le na fahoriana aza no naterany eo zao tsika B bémol mineur, B bémol, F, B bémol, D bémol. Afaka asianao A eo de lasa B bémol mineur 7, A bémol moa zany de lasa B bémol mineur 7 zay tianao. Fahoriana de rehefa avy eo E bémol majeur, ok, aza, E bémol, G, B bémol, E bémol, de miverina A bémol rehefa avy eo, ok, zany na fahoriana aza no naterany, ok. De mitohy le hira, miverina B bémol majeur za D bémol majeur indray. Soa izany angamba mafy noho izao, A bémol majeur, de miverina B bémol mineur indray. Ilay hirifiry na afaka atao aty le F aty, afaka ampiakarina aty zay tianao. Ilay hirifiry de D bémol majeur nandrotindrotika eo zao tsika D bémol majeur fa somary miakatra ny inversion. D bémol, A bémol, D bémol, F, ok, le F atao aty iny nampiakarina aty, ok. Nandrotindrotika de lasa C majeur, ok, efa hitantsika ty accord ty. De ny mampime am'le izy rehefa miverina makany amin'ny pré-chorus na pré-refrain de miverina F majeur indray ny tonalité an'le hira, zany hoe le accord any amin'ny pré-refrain mitovy amin'ny taloha, ok. De raha tsy fiantefany safidiny fomba de mitohiny de mitendreny hatramin'ny farany. De rehefa avy eo makany amin'ny fiverenana, ny fiverenana mitovy ihany ny accord ampiasaina, mitovy amin'ny taloha, ok. De misy tetezana le hoe mitovitovy amin'ny tonony ihany moa zany le tetezana. Ity foko tsy mety fa minivaka eo zao tsika zao accord voaloha B bémol majeur, ok, efa hitantsika io. De eo am'le no misy C miaraka amina basse-na B bémol, ok, ohatran'izao zao C majeur, C, G, C, E, fa ny basse tazomina B bémol, ok, C miaraka amina basse-na B bémol, ok. Ity foko de makato amin'ny C no tsy mety, de eo am'le fa manivaka F miaraka amina basse-na A, efa hitantsika io. Fa maniva, ok, ka B bémol add 9, afaka atao B bémol majeur io raha ohatra ka zay ny tianao sy hainao, fa ny anahy nampiako C le izy de zay mahatonga anazy hoe B bémol add 9, ok. Fisana fa manivaka de rehefa avy eo tazomina le B bémol ato io, F, B bémol, D, fa ny tanana gauche makato amin'ny G de lasa G mineur 7 le accord. Ka ny saina no amafisina, C majeur sina F majeur, ok. De miova ny tonalité an'le hira fa akany amin'ny fiverenana izy fa lasa G majeur ny tonalité. Saika malala fa tsy natao ianao io zao tsika tonalité any G ny note eo anatiny G, A, B, C, D, E, F dièse, F dièse ty fa tsy G, de G, ok. De ny accord voaloha araka ny teneniko teo rehefa mihira izy lasa G majeur. Saika malala fa G majeur, G sy D na afaka atao G anankiroa zay tianao, de G, B, D, ok, G majeur. Tsy natao ianao, A mineur, A, A, C, E, ok. De eto kanefa tsy masaka D majeur ty, D, A, D, F dièse na afaka atao basse-na F dièse le izy zay tianao, ok. Tazomy D le izy raha ohatra ka manahirana, ok. Kanefa tsy masaka ny ty. De miverina G indray, Fo adalako, C majeur. De tsy mijanona ela be eo satria tonga de mankany amin'ny D. Ko miteko mangina. D de avy eo mankany amin'ny G majeur rehefa tapitra le D iny. Ok. Misento ho anao. A mineur evitantsika ity. De eto C majeur. Fitia voarara. Efa hitantsika daholo ny accord rehetra rehetra. D majeur. Vao miatomboka. Zay. De rehefa avy eo miverina ity fiverenana ity raha tsy diso miverina indroa. D rehefa tapitra le G. De miverina daholo indray. De rehefa mamarana an'le hira zareo a. Le fitia voarara iny a, tendreny intelo le fitia voarara miatomboka. Ok. De rehefa mamarana an'le hira izy a de tonga de mijanona E majeur fotsiny. Ok. Zay. E majeur, E, G dièse, B, E. Ok. De tapitra le hira. Eny ary aloha fa de mazotoa e.